Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Faly miarahaba antsika mpiray dinidinika manaraka ity fandaharana Ny Tenin'Andriamanitra Solika Fitaiza ity indray eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Lohahevi-dehibe sady mafonja ry havana no nomena hodinihintsika sy hovelabelarintsika tamin'ity herinandro ity, ka handraisantsika fampianarana dia ny hoe Fantaro Andriamanitrao. Fantaro Andriamanitrao. Ny fanontaniana mipetraka amin'izany dia ny hoe Fantatrao ve Andriamanitra izay inoanao sy ivavahanao? Ary rehefa izany dia aoka ho fantatrao Izy, ary fantatrao tsara. Ary raha fantatrao Izy dia manao ahoana àry no mety ho toerany, ny lanjany, ny asany eo amin'ny fiainanao ka hahazoanao mijoro vavolombelona ny amin'ny fiainanao ao amin'Andriamanitra na ny marina kokoa ny momba ny fiarahanao miaina amin'Andriamanitra sy miara-miasa amin'Andriamanitra araka ny tenin'i Paoly Apostoly manao hoe, Mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay. Korintiana voalohany toko fahatelo andininy fahasivy. Raha momba ny atao hoe olon'ny finoana sady mpanompon'Andriamanitra toa an'i Paoly Apostoly no resahintsika, dia fantatra teo amin'ny tantaram-piainany sy ny lalana nizorany Taorian'ny tafaona tamin'i Jesosy sy ny nanavaozany azy, fantatra ny nananany an'i Jesosy Kristy ho Tompo sady Tompony tokoa, ka nampisongadina ireo teny fanambarana izay nahafantarana azy. Tsara raha sitrakareo tondrointsika vetivety ny santinony amin'ireny teny malaza ireny. Hoy i Paoly Apostoly, Amin'ny anaran'ny Tompo, raha Andriamanitra no momba antsika, Iza no hahatohitra antsika? Romana toko fahavalo, ny andininy faha-31 tapany faharoa. Iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Romana toko fahavalo andininy faha-33 izany. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao ahy. Korintiana voalohany toko faha-15, ny andininy fahafolo tapany voalohany. Voahombo miaraka amin'i Kristy amin'ny hazo fijaliana aho, ary tsy izaho intsony no velona, fa Kristy no velona ato anatiko. Galatiana toko faharoa, ny andininy faharoapolo tapany voalohany. Fa Kristy no antony hahavelomako, ary ny fahafatesana no hahazoako tombony. Filipiana toko voalohany andininy faha-21, ary ny tonontsika farany eto, Mahay ny zavatra rehetra aho, ao amin'ilay mampahery ahy. Filipiana toko faha-4 andininy faha-13. Ary dia ao koa ireo teny hafa izay azontsika mbola trandrahana izany. Ny olona manao teny vavolombelona toy ireny ry havana, dia olona resy lahatra. Mahafantatra izay inoany sy ivavahany ary tompoiny. Ary tsy mahagaga raha afaka niteny izy tamin'ny fotoana faraparany nahavelomany nanao hoe, Efa niady ny ady tsara aho, natanteraka ny fihazakazahana aho, nitahiry ny finoana aho. Hatrizao dia tehirizina ho ahy ny satroboninahitry ny fahamarinana izay homen'ny Tompo Mpitsara marina ho ahy amin'izay andro izay, ary tsy ho ahy ihany, fa ho an'izay rehetra tia. ny fisehoany koa. Timoty faharoa toko fahefatra andininy fahafito sy fahavalo izany. Ny antony ilantsika izany ohatra vavolombelona izany dia ny mba hahatafaorina tsara koa ny finoantsika ary mba haharetany indrindra fa izay maharitra hatramin'ny farany hoy Jesosy no hovonjena araka ny Matio toko faha-24 andininy faha-13. Izany hoe ny hananantsika finoana miaina ny batisan'ny famelan-keloka sy ny fanavaozana ary ny firaisana amin'Andriamanitra ka maharitra amin'izany. Koa ny fiorenana amin'ny finoana sy ny faharetana amin'ny finoana dia lazaina tsotra fa miankina amin'ny zavatra roa. Ny iray dia ny fahamarinan'Andriamanitra izay inoana ary inoantsika. Ny fanontaniana valiana amin'izany dia ny hoe, Andriamanitra marina ve no inoantsika? Ary ny faharoa miaraka amin'izany dia ny fahafantarantsika an'Andriamanitra izay inoantsika. Mamaly ny fanontaniana manao hoe, Fantatsika marina ve Andriamanitra izay inoantsika? Raha bangoina izany dia ny hoe, ny iray dia ny fahamarinan'Andriamanitra ary ny faharoa dia ny fahafantarana an'Andriamanitra. Ny hoe fahamarinana izay inoantsika dia tsy inona fa ny ahazoantsika milaza fa Andriamanitra marina tokoa no ivavahantsika. Dia ilay niteny hoe Izaho no Jehovah na Izaho ny Tompo fa tsy misy hafa. Araka ny Isaia toko faha-45 ny andininy faha-5 sy faha-6 izany, dia Andriamanitra izay niteny tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanany nanao hoe, Izaho no lalana, hoy Izy, sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Jaona toko faha-14 ny andininy faha-6 izany. Fa Izy no Andriamanitra marina, nohamarinina tao amin'ny Fanahy hoy ny Soratra Masina, hitan'ny anjely, nambaran'ireo vavolombelona maro sy mbola ambara mandraka ankehitriny fa na dia maty aza izy ireny dia mbola miteny ihany, hoy ny teny ao amin'ny Epistily ho an'ny Hebreo toko faha-11 andininy faha-4 tapany faharoa. Fa Andriamanitra sanatria tsy Andriamanitra nambamboarina, na koa mpisandoka na mpifetsy sy mpamitaka toy ny ataon'ny devoly izay maka ny endriky ny anjely mazava araka ny Korintiana faharoa toko faha-11 ny andininy faha-14 kanjo hay ambodia mitoha mitady izay harapany araka ny Petera voalohany toko faha-5 andininy faha-8. Iarahana mahita loatra ankehitriny ny fahavoazana mahazo ireo tsy mahafantatra izay tena Andriamanitra. ka mihazakazaka amin'izay manaitaitra sy mahazo toka ivelany, mitady fahitana sy famantarana samihafa, sy ny sisa. Fa anton-javatra izay efa nampitandreman'ny Tompo antsika izany, araka ny Filazantsara Matio toko faha-24, ny andininy faha-23 sy 24. Rehefa izany dia ahoana àry hoy isika no hahafantarana an'Andriamanitra marina? Mazava ny valiny, dia ao amin'ny Tenin'Andriamanitra izay nampanoratiny, dia ny Soratra Masina na ny Baiboly Masina. Dia misaotra an'Andriamanitra isika fa amin'ny andro ankehitriny dia azon'ny olona rehetra atao, tsy ankanavaka, indrindra ny mpino, ny manana Baiboly sy ny mamaky azy. Ary dia amporisihina mihitsy aza Hanao izany izy na dia fantatra fa tena voarara izany teo aloha. Isan'ny antony mahatonga izany dia ny fahatsapana fa tsy fampianaran'olombelona na rijan-kevitra sy fitsipika samihafa no hahatonga ny olona hino an'Andriamanitra marina sy handray ny famonjeny, fa ny fihaonana mivantana amin'ilay Tompon'ny finoana sy Mpanefa azy, araka ny Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andininy faharoa, dia Kristy Jesosy, Zanak'Andriamanitra lahitokana araka izay anambaran'ny Soratra Masina azy sy itorian'ireo mpanompony azy. Faharoa manaraka izany, lazaintsika koa fa ny fiorenana amin'ny finoana sy ny faharetana amin'ny finoana dia miankina indrindra koa amin'ny fahafantarantsika manokana an'Andriamanitra izay inoantsika, ka hananantsika fifandraisana sy firaisana velona ary tsy tapaka Aminy. Io no lazaina hoe manana finoana velona, izay tondroin'ny Tenin'Andriamanitra amin'ny hoe. Ny marina amin'ny finoana no ho velona. Teny ao amin'ny Habakoka toko faharoa andininy fahefatra io, raha raisin'i Paoly aty amin'ny Romana toko voalohany andininy faha-17. Izany dia ny olona izay nandray sy mihazona an'Andriamanitra marina ary manana faneraserana mivantana Aminy sy manokana Aminy. Izy ireny koa no lazain'ny Soratra Masina hoe mpivavaka tsara, dia araka ny nanoroana an'i Simeona mpisorona izay namora an'i Jesosy zaza, araka ny voasoratra hoe, Ary indro, nisy lehilahy atao hoe Simeona tao Jerosalema, ary marina sady mpivavaka tsara izany lehilahy izany, ka niandry ny fampiononana ny Israely, ary ny Fanahy Masina dia tao aminy. Lioka toko faha-22 andininy faha-25. Raha akapoka ny hoe manana finoana marina, dia azo fehezina amin'ny hoe manana finoana marim-pototra ara-tsoratra masina. Dia finoana miorina amin'ny fanambarana avy amin'Andriamanitra araka ny tsindrimandry avy amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Fanahy Masina izany, raha azo zohiana ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy faha-16. Dia finoana miorina amin'izay lazain'ny Soratra Masina ny momba an'Andriamanitra ary miaraka amin'izay dia mivelona sy manao araka izay lazainy sy baikoin'ny Tenin'Andriamanitra. Izay ry havana raharahavotsika ny votoatin'ny ezatsika novelarina teto nandritra ireo andro vitsivitsy hatramin'ny alatsinainy no mankaty. Fa ny fanontaniana mitsiry, ary mitsiry avy hatrany ao an-tsaina dia ny hoe, raha isika taranaka ankehitriny, mahafantatra an'Andriamanitra izay inoantsika ary manorina ny finoantsika amin'izany dia hanao ahoana kosa ny amin'ny taranaka ho avy izay handimby antsika? Izany no antony mbola itarihana antsika hibanjina ny lohahevitra manokana izay mamarana ity herinandro ity amin'ity andro asabotsy 31 oktobra ity manao hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ny hataky ny ray aman-dreny ho an'ny zanany. Ny hataky ny ray aman-dreny ho an'ny zanany. Tsy inona no lazaina amin'izany fa ny fanirian'ny ray aman-dreny mba hananan'ny zanany fahalalana an'Andriamanitra, ka mba hinoany Azy koa. Dia araka ny tenin'i Paoly Apostoly ho an'ny Kolosiana manao hoe, Mangataka ho anareo mba ho fenoina fahalalana tsara ny sitrapony ianareo. Kolosiana toko voalohany andininy fahasivy. Koa ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika eto dia ny hahafantarantsika an'Andriamanitra Tompo, lazaina hoe Jehovah izany, sy ny hinoantsika an'i Jesosy Kristy, Mpamonjy izao tontolo izao, araka ny voasoratra hoe, Izao no asan'Andriamanitra, dia ny hinoanareo izay nirahiny. Jaona toko fahenina andininy faha-29. Antoka ho amin'ny famonjena izany, sady antoka ho amin'ny fanambinan'Andriamanitra izay rehetra mandeha amin'ny finoana Azy. Ho amin'izany, dia omena antsika ireo vakiteny. Ny voalohany dia ny epistily fahatelo soratan'i Jaona, ka ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito, satria toko iray ihany moa io epistily io. Teny izay maneho ny fitiavan'ny ray ny zanany, izay tsy mety ho tafandrimandry raha tsy tonga amin'ny fahafenoana ny fahalalana an'Andriamanitra sy ny fankatoavana Azy izy ireo. Dia araka ny tenin'i Josoa tamin'ny Israely fehizay manao hoe, Fidionareo anio izay hotompoinareo fa izaho sy ny ankohonako kosa dia hanompo an'i Jehovah izahay. Josoa toko faha-24 andininy faha-15. Fa izany no fahamarinana ho azy, araka ny tenin'i Jaona Apostoly eto manao hoe, Tsy manana fifaliana mihoatra noho izao aho, dia ny andrenesako fa mandeha araka ny fahamarinana ny zanako, ny andininy fahefatra amin'ny Jaona fahatelo io izany. Ny vakiteny faharoa, ny Kolosiana toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny faha-13, dia fanambaran'i Paoly ny fifaliany mahita ny finoan'ireo mpino kolosiana zanany ara-panahy ary nanaovany tonom-bavaka ho azy ireo mba hirosoany hatrany amin'ny finoana masina indrindra sy hitomboany amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra, ka handraisany ny fahasoavany izany ho voninahitr'Andriamanitra izay efa niantso sy nifidy azy ho amin'ny voninahiny rahateo. Izany tokoa no faniriana sady fifalian'ny ray aman-dreny izay tia ny zanany. dia izy maniry ny tsara indrindra sy ny azo antoka indrindra ho azy, dia izy hanana an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjiny ary hahajoro sy haharitra amin'ny finoana Azy sy ny fanompoana Azy. Fa inona tokoa moa no fifalian'ny ray aman-dreny raha toa ka tsy afaka mandray ny filazantsara ny fiainana ny zanany? Ary inona ny voninahiny raha toa sanatria lasa mpanohitra ny Tompo sy manao tsinontsinona ny asan'Andriamanitra ny taranany? Nahoana no tsinjovina ny taranaka? Amin'ny maha olona dia fantatritsika fa ireo no solofo dimbin'ny ala, hitondra sy hitandro ny voninahitr'ireo ray aman-dreny izay niteraka sy nanabe azy. Fa indrindra eo anatrehan'Andriamanitra dia adidy masina izay apetraky ny Fiangonana amin'ny ray aman-dreny ny hitaiza sy hanabe ireo taranany amin'ny Tenin'Andriamanitra. Dia araka ny fanekena izay nataony teo amin'ny nanaovana batisa ny zaza, ka hizarany azy hanana fifandraisana mivantana sy manokana amin'Andriamanitra, sy fiarahana amin'i Jesosy Tompo dieny mbola zaza izy. Raha kapoka izany, dia izy hahafantatra an'Andriamanitra izay inoany sy ivavahany ka tezaina mba hiara-mamindra Aminy sy hitombo amin'izany mandra-pahalebiazany. Izany dia ho fampiharana ny hafatry ny Tenin'Andriamanitra manao hoe, Zaro amin'izay lalana tokony halehany ny zaza ka na rehefa antitra aza izy dia tsy hiala amin'izany. Ohabolana toko faha-22 andininy faha-6. Andeha ry havana fehezintsika izao fandrobonan-kevitra mafonja ary mitaky fampiharana mahasoa amintsika sy ny taranantsika izao. Inona marina moa ny fikendren'Andriamanitra? Tian'Andriamanitra ny olona rehetra, ary ny olona tsy ankanavaka, hahalala Azy, mba ho tanteraka araka ny voasoratra hoe, Amin'izany andro izany, hoy Jehovah, dia ho Andriamanitry ny isam-pianakavian'ny Israely Aho, ary izy ho oloko. Jeremia toko faha-31 andininy voalohany izany. Ary mba tsy hisy hiteny hoe, Mahalala an'i Jehovah, fa samy hahalala Ahy avokoa izy rehetra. Jeremia toko faha-31 andininy faha-34, dia Andriamanitra izay tafiditra ao amin'ny tsiambaratelom-piainan'ny mpianakavy izany, ary dia amin'ny alalan'izany koa tafiditra ao amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona tsirairay. Fa ny hevi-dehibe sady fototra indrindra dia ny hoe Andriamanitry ny taranaky ny mpanompony koa Andriamanitra izay ninoan'ny mpanompony. Ary dia efa nomaniny ho azy ireo Ho an'ireo taranaka ireo, ny teny fikasana izay nofehezin'ny Tompo tamin'ny alalan'ny fanekena izay nataony manao hoe, Raha Izaho, dia izao no fanekeko aminy, hoy Jehovah, Ny fanahiko izay ao aminao sy ny teniko izay nataoko teo am-bavanao dia tsy hiala amin'ny vavanao, na amin'ny vavan'ny taranakao, na amin'ny vavan'ny taranaky ny taranakao, hatramin'izao ka ho mandrakizay, hoy Jehovah. Isaia toko faha-59 andininy faha-21. Ny voninahitra anie ho an'Andriamanitra Ray Tsitoha, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy. Amena. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho, fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana.